sy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roa tsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roa tsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atikoatran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, sy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina, olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iaranao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramason eto amin'ny radio Fahio. Hobeo Andriamanitra ry tany tontolo, antsao ny anarany be voninahitra, aleluia. Nalaigny avy tao amin'ny salamo fa 5:20. Fa le magnano mbola tsara antsika jiaby agnaty an-katragno agny, antsika magnaraka tsy tapaka manjoy hatrany ity onjam-pemo amintsika ity. Aleluia, velogno tokoa ny tompo, alady fatelo antsika zao ty. Ny eglizy manoditra lohahevitra amintsika dia ny hoe velona marina i Kristy. Velogno i Kristy ary velogno miaraka aminy koa antsika. Misaotra antsika jiaby, antsika mpagnaraka manjohy hatrany ity onjam-peo ity. Asaigny mitiavagna antsika agnaraka zegny hatramin'ny farany, ary manasanao itandregny ny fampianarana ndraiky toroteny hoentiny ray aman-drentsika son excellence Monseigneur Archevêque magnoloagna reo vaky teny masina samihafa atolotry ny eglizy amintsika niany ty. Ka irasintsika mitiavagna ampinogna ary amin'ny fanantenanana izany mba ho masigny ary iaraka hitsangagna amin'ny Kristy ilay nandresy ny fahafatesagna ny atsika jiaby. Fankalazagna ny tenin'Andriamanitra, vaky teny masina voalohany, boky mitantara ny asan'ny apôstôly. Tamin'izany andro zany dia niteny tamin'ny vahoaka ipirana na hoe: ny Andriamanitra i Abrahama sy Isahaka ary Jakoba, Andriamanitra ny razantsika no nanome voninahitra ny Jesosy zanany, izay natolotrareo sy nolavinareo teo anatrehan'ny Pilaty, na dia nataony halefa aza izy. Ny masina sy ny maro nanolavinareo, fa ny lehilahy mpamono olo no nangatanareo famelana. Ianareo namono tomponaina, fa Andriamanitra kosa nanangagna azy ho velogno, ary izay reto no vavolombelogno izany. Ary ankehitriny iry ava-malala, fantatro tsara fa ny tsy fahalalagna no nagnanaovanareo izany, toy izany koa ireo lehibenareo, fa no tanterahan'Andriamanitra tamin'izany kosa izay voalazany rahateo amin'ny vavan'ny mpaminany rehetra, fa ijaly Kristy, koa mivaloza ary mibeba mba ho vonoina ny elokareo. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaoragna ny Andriamanitra.
Vaky teny masina faharoa, taratasy voalohany masina Joany apôstôly. Anaka, nanototra aminareo aho mba tsy anotanareo. Ary raha misy nanota, manana mpisolo vava ao amin'iray isika, dia i Jesosy Kristy ilay marina. Izy nosorom-pifonina mahafaka ny fahotantsika, ary tsy ny antsika ihany fa ny an'izao tontolo izao koa. Ary izao no afantarantsika fa mahalala azy isika, dia raha mitandrina ny didiny isika. Izay milaza ho mahalala azy, nefa tsy mitandrina ny didiny, dia pandenga, ary tsy ao anatiny ny marina. Fa izay mitandrina ny didiny, no manana ny fitiavana an'Andriamanitra lavorary ao aminy tokoa. Izany ary ny teny ny Tompo, isorona ny Andriamanitra. Ombantsika mianakavy eny Tompo, ho tanteraka tokoa any izany. Ny vaovao mahafaly dia Jesosy Kristy Tompontsika, araka ny nosoratany masindaly ioka. Voninahitra neo anao ry Tompo. Tamin'izany andro zany dia no tantarain'ny mpianatra avy tany Emôsy tamin'ny apôstôly 12 sy ny namany, tafavory ny zavatra niseho taminy teny andalana sy ny nahafantarany an Jesoa tamin'ny famakiana ny mofo. Mbola noresaka toy izany eo izy ireo, dia niseho teo afovoany Jesoa ka nanao taminy hoe, ombanareo aneny fiadanana, aza matahotra fa izao ihany. Taitra sady natahotra izy ireo, fa nataony ho matoatoa no hitany. Ka hoy izy taminy, nahoana no mitebiteby ianareo, ary nahoana no miahanahana ao amponareo. Zaho ny tanako sy ny tongotra, fa izaho mihitsy ity. Tsapao ka jereo, fa ny matoatoa tsy mba mananofo amantolana tahaka izao ahitanareo ahy izao. Ary rehefa nilaza izany izy, dia nasehony azy ny tanana sy ny tongony. Ary le mbola tsy nino ihany izy ireo no ny hafaliny, sady mbola talanjona, dia hoy Jesosy taminy, moa manankanina eto va ianareo? Dia notoloran'izy ireo tapakazan-drano voatono sy tantely izy, ka noresiny dia nohaniny teo mason'izy rehetra. Ary ny sisa nomeny azy ireo. Dia hoy izy tamin'izy ireo, izao no voalazako taminareo, fony mbola teo aminareo aho. Fa tsy maintsy ho tanteraka izay rehetra voasoratra momba ahy ao amin'ny lalan'i Moizy sy ny mpaminany, ary ny salamo. Dia nosokafany ny sain'izy ireo hahafantatra ny soratra masina. Ka hoy izy taminy, araka ny voasoratra, dia tsy maintsy hijaly Kristy sy hitsangako velona amin'ny andro fahatelo. Ary tsy maintsy toriana amin'ny fireneny rehetra, miantomboka amin'ny Jerosalema, ny fibebahana sy ny famelan-keloka amin'ny anarany. Ianare no vavolombelony izany.
izany ary ny teny ny tompo de raneo anao ry Kristy. Ry kristianina ava malala, tamin'ny alahady lasa teo sika dia mibanjina ny vokatra ny Paka, izay sinona fa ny famindrapon'Andriamanitra izay mitondra sika amin'ny fifamelan-keloka, ary izay fifamelan-keloka miaraka amin'ny famindrapo izay no mitondra tsika ary amin'ny fihavanana sy ny fiadanana, ka izay indrindra no andrandraitsika amin'ny kongresy eukaristika, ka noho izany tena ao anatin'ny fiomanana tanteraka itsika. Ny zavatra faharoa koa vokatrin'izay tsara asongadina ihany koa dia miarabelona amintsika tokoa i Jesosy Kristy izay nizara ny fiadanana vokatrin'izay famindrapon'Andriamanitra sy ny famelan-keloka izay, ary izay no mahatonga antsika mamerimberina fa Kristy mampiavana ary mpampiavana, ary izay no manasitrana amin'izao tontolo izao ary mitondra antsika manorina an'izay fianakaviam-ben'Andriamanitra izay, ka mahatonga antsika ho mpiray tampo, ka mifampisimbona, mifanasoa, mikasaka ny soiombonana, ary zany no sy ampy eto amin'ny fiainansika amin'izao fotoana izao, noho ny fitiavan-tena, noho ny fialonana, noho ny avinavina, noho ny fanilikiliana. Ka aokary izao fiomanantsika amin'ny kongresy eukaristika akaiky dia akaiky izao, anampy asika andresan'izay voaratsy narotsaky ny demony ao amintsika izay, fa raha miara-maty amin'ny Kristy sika dia miara-mitsangana azy aminy koa, ka izay fisanganantsika izay no hoentsika manorina an'ilay fihavanana sady kristianina no malagasy anasitrana an'izao tontolo izao. Ry kristianina ava malala, sara ny manamarika fa isaky ny alahady amin'izao Paka izao, zany hoe mandritra ny fankalazantsika amin'ny Paka, dia misy toetra n'Andriamanitra tiany eglizy asongadina mba ahaizasika mivelona an'izay Paka izay, ahatonga sika ho tena zanak'Andriamanitra tokoa, satria ny toetra n'Andriamanitra no asongadina dia mba mivelona an'izay toetra izay tsika, ary izay ny vokatry ny batemy eo amin'ny fiainansika, ka zary tabernakla velona itsika tahaka ny Masin'ny Maria, ka mamahy hiadanana, fihavanana, fanantenana. Izay indrindra ry kristianina havana, tamin'ny alahady lasa teo araky ny nasongaditsika teo dia ny famindrapo no mbanjintsika, ka izay no mahatonga sika hoe raha mivelona ny famindrapo sy ny fifamelan-keloka isika dia araky ny afatry ny Papa François dia mamafy fiadanana sy fihavanana. Ka amin'izao alahady izao Andriamanitra araky ny lohevitra enitsika teo miarabelona amintsika, mizara ny manta sy ny masaka. Izay tokoa ny vokatry ny fihavanana, satria zary mpiray tampo isika, olo raika ao amin'Andriamanitra, ka mizara ny manta sy ny masaka. Andriamanitra te hiavana amin'olombelona tokoa no Andriamanitsika, tonga olombelona izy, ary dia izay no hiainansika raha ao anatin'ny fihavanana sady kristianina no malagasy isika. Ry kristianina havana, sy azosika dinoina ihany koa izao daty izao, satria andro anaovana fivahiniana masina any Voapeny, iarana mivavaka amin'ny Lucien Botovasoa olo sambatra, mba anjaka eto amin'ity tanindrazasika ty ny fihavanana sady kristianina, sambatra isika manana azy ho modely sy mpivavaka. Inona tokoa noho ny antsoina ny anaram-bositra ny Lucien Botovasoa? Raha be fihavanana, engany ho tanteraka ny sitrapon'Andriamanitra, ka ho tonga olo masina tokoa izy ary hivavaka ho asika. Izany rehetra izany no ambaran'ireo vaky teny telo atolotra ny eglizy androany. Tamin'ny alahady ny Paka isika dia nieno ny tantaran'ireo mpianatra avy any Emaosy, nisehony Jesosy teny an-dalana ary niova ny fon'izy ireo, nirehedrehitra rehefa nanazava ny soratra masina tamin'izy ireo Jesosy, na dia sy nafantatra aza ireo mpianatra tamin'ny voalohany. Torak'izany koa ny evanjelin'ny Masindahy Joany, izay ny tantaran'ny Masindahy Piera sy Masindahy Joany niazakazaka nakany am-pasana, ka nofaranana hoe nahita izy ireo kanina. Torak'izany koa i Masindahy Toma nilaza tompoky sy Andriamanitra izay
endrisika tamin'ny alahady lasa teo. Zay tokoa ary kristianina havana, rehefa misokatra ny masom-pinoantsika ka mahafantatra fa ny tompo eo anivon'ny fiainansika dia mirehdrehitra mandrakariva ny fo, ary indrindra faly mizara ny vaovao mafaly amin'ny manodidina. Izay no niseho tamin'ireo mpianatra tany Emaosy, samy laza niazakazaka nakany amin'ny olona ireo nahita ny tompo. Ireo mpianatra Emaosy niazakazaka nakany Jerosalema ka nitantara ny zava-niseho tamin'ireo mpianatra zay nihidy tao an-trano no ny fahatahorana ny Jody. Tamin'izay fotoana izay dia efa nisy fiobona tokoa mitoy izany tantara zany amin'ny evanjely androany, zay manambara fa niseho tamin'ireo mpianany tafavory nihiboka i Jesosy ary nanambara fa miaraka amin'izy ireo izy. Mampasiaro izay fotoana sarotra ny lalaovitsika zay, ary noho ny fiombonantsika dia miaraka miatrika an'izao fiainana izao sika, ka izay indrindra sy ny rasy no andresy fa ny tsara, ary aoka amin'ny alalan'ny tsara no entsika andresy ny rasy, ary ambara ny evanjely amintsika ary fa miaraka tamin'izy ireo Jesosy, ary zay ny force ho asika, zay ny ango, ary zay no tanterahisika amin'izao congrès eucharistique zao. Sy irery sika fa miaraka amin'ny Jesosy ka teo anivon'izy ireo Jesosy, ary zay koa no fananasika olo sambatra dia anehoany Andriamanitra ny famindrapony sy ny voninahiny ka eo anivosika izy, ary zay sambatra sika manana azy ireo, sy hoe mivavaka amin'izy ireo sika fa miaraka amin'izy ireo, miara-dalana amin'izy ireo, manambara fa eo anivosika tokoa ary Andriamanitra miara-dalana amintsika izy. Araka ny averimberisika matetika ady sady dia ny fiainana, ady amin'ny rasy dia makany amin'ny fiainam-baovao, ary zay no kendresika amin'ny sika manao congrès zao, iady amin'ny rasy ary miara miroso miara-dalana makany amin'izay congrès eucharistique zay, anehotsika fa nandresy ny tombosika. Ary naseho ny fiaina Lucien Botovasoa zany, ka izy zay nandalo fisedrana maro ary anisan'izany ny famonoana azy na martiry azy, ka izy anefa sy mba navozo sy nataotra izy fa nifikitra mandrakariva tamin'ny Kristy zay nataony loharan'nim-piainany. Fampianarana ho antsika zany amin'izao fotoana sarotra diavisika izao. Nino ny famindrapon'Andriamanitra i Lucien Botovasoa ka sy nataotra ary nanaiko ny hofaty ho tapahindoha. Olon'ny fanantenana izy ka sy nisahatra nankahery ny fianakaviana sy ireo kristianina zay fantany fa sy maintsy isedra zava-sarotra. Izay koa ireo kristianina raha izao tontolo izao ny very fanahy mbola velona amin'izao zavatra eritrehisika izao, isika manana ny Kristy fanantenantsika, nandresy Kristy ka oka ho feno fanantenana sika miatrika n'izao zava-misy amin'ny sedra mafy taorinan'ny cyclone zay nanjoa asika. Olon'ny fitiavana koa i Lucien Botovasoa ka nampianary ny fanasoa sy fampisimbana anatin'ny fikatsana ny soiombonana ao anatin'ny fahamarinana ireo nanodidina azy, ka izay koa aoka ho fampianarana ho asika zay nataony rabe fihavanana i Lucien Botovasoa zay. Mbola tadiditsika ny tenin'ny Lucien Botovasoa mikasika ny politika, sy tiako ny politika anareo izy satria politika ny fitiavatena ary ny fanilikilina mandasaka raha mamon'olona. Izany indrindra ny mbola naveriny ny Papa François ao amin'ny encyclique ny Fratelli Tutti, ka misy toko anankiray zay anazavan'ny Papa inona natao hoe politika lavorary, la meilleure politique, de ho izy ny fanehoam-pitiavana, ary zay no nahatonga ny lohateny hoe charité intégrale, zany hoe fanehoam-pitiavana tsy misy efitrefitra sy fanilikiliana, ary io ny tena politika lavorary. Ary ao anatin'izay fanehoam-pitiavana sy efitrefitra izay no sy maintsy mipetraka ny fahamarinana, ary ny fahamarinana mahatonga anao ifanasoa, ifampisimana ary ikasaka ny soiombonana. Ka izay indrindra no kendrena io lohateny manentana ansika amin'ny congrès eucharistique io, zany hoe fihavanana anasitrana an'izao tontolo izao. Io zany ny politika tena izy, io ny politika lavorary, ary ao anatin'io zany no tokony andavirarisika ny fifandraisasika na amin'ny zavaboary, na ny fifandraisasika amintsika samysika, na ny fifandraisasika amin'ny Andriamanitra. Ka amin'izay lay soatoavina imatimatisasika nefa maratra ankehitriny de miverina amin'ny asina tena izy, ary sy vitany hoe miverina aza fa asantratry Kristy, satria i Kristy nampiavana ka zary fihavanana tena lavorary
ary ny fihavanana ao amin'ny Kristy sy araky ny afantaran'ireo razantsika somambisamby fa tena izy raha ataosika amin'ny teny mahazatra hoe authentique sy spiraterie ka izay no ambarany fihavanan'ny Kristy ary zay no ankalazaitsika amin'izao congrès eucharistique zao sy ankalazaina ety ivelany nefa fa amin'ny alalan'ny fiainana ary zany no mahatonga sika miomana ary indrindra mivavaka mitalao ny fahasoavan'Andriamanitra satria sy ho tanteraka izany raha sy mibebaka isika raha mitady ohatra momba ny fiantrana tokoa ianao araky ny nampianarina tamintsika tamin'izao Mahamasina banjino i Jeshoa mifansika amin'ny lakroa io ny politika tena izy i Jeshoa mifansika amin'ny lakroa ka raha te hianatra ny fiantrana tena izy sy misy fitiavana lehibe noho ny mahafoy ny ainy ho an'izay tiany ny namana raha mitady faharetana ianao dia eo amin'ny hazo fijaliana no ahitana izany ary amin'ny fomba fehiny raha mitady ohatra ny fanaitretena ianao dia zereo ilay nomboana eo amin'ny hazo fijaliana fa izy Andriamanitra dia nanay kosa rainy olombelona tamin'ny fitondran'ny Ponce Pilate ka nomeloanao faty raha mitady ohatra ny fankatoavana dia reo izy zay nahary an'izao rehetra izao dia nankatoa ny sitraky ny ray ka hatramin'ny fahafatesana raha mitady ohatra ny fanamavona ny fisiritana ny zao tontolo izao dia banjino Jeshoa eo amin'ny lakroa ireo ny toetra nampy asika ivelona ny tena fihavanana lay politika lavorary indrindra fa ny fihavanana sady kristianina no malagasy sy irery isika amin'izany araky ny lazaisika teo fa miaraka amin'ny Jeshoa i Jeshoa zay nandresy ka matoky sika iroso amin'ny fampizoroana an'izay tena fihavanana izay ho indrindra i Jeshoa aza matahotra fa izao ihany ty velonao ary miarabelona amiko ianareo sy matoto aho fa tena olona velona tokoa zay tokoa ary kristianina havana sy firehekevitra ny vavahasika sanatria fa fanarahany dia fiombonany naza amin'ny olona velona dia i Jeshoa tenin'ny Kristy iteo ka izay no oka ho fankaherezana ansika ny faharetansika no mahatonga sika hoe ove eglizy velona tokoa satria ny fifikirasika amin'ny finoana manambara fa miara-dalana amintsika i Jeshoa no manambara fa eo amintsika tokoa i Kristy manambara fa olona velona no araisika ary mahatonga ny fiainansika sy misy efitrefitra fa tokapilana ka hay ampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro tokoa isika io ny lalana mitondra amin'ny fiovam-penitra mahery vaika lazaisika hitarika sika amin'ny fifampitsimbinana sy ny fifanasoavana araky ny fampianarana sy ny ezaka ataosika amin'ny tapany fahatelon'ny synody vokatry ny congrès eucharistique ka aoka hiainasika bebe kokoa izay ry kristianina havana matoa velona eo anivisika Jeshoa dia satria velona ny finoansika ka hiainasika izay inoansika anyka eo anivon'ny fiainansika andavanandro ilay velona miara-dalana amintsika nilaza i Kristy fa sy maintsy izaly izy kanefa hitsangako velona sy maintsy miatrika ny sedra ihany koa zany isika ary zay indrisy no mahakivy asika nefa mahatoky isika satria velona i Kristy miara-dalana amintsika ka afaka mandresy isika ambaran'ireo apôstôly hatramin'ny voalohany izany vaovao mahafaly zany hitasika zany amin'ny vakiteny voalohany ao amin'ny boky mitantara ny asan'ny apôstôly manambara ny fahasahin'ny Piera izy zay azo lazaina fa sy mba nanana fianarana izany satria mpagnarato mizoro izy nefa no ny herin'ny fanahy masina manambara fa i Jeshoa dia nitsangako velona tokoa ary ambarany mazava fa izy ireo no vavolombelona zany ka izay indrindra ry kristianina havana mila vavolombelona izao andro sika izao vavolombelona maneho amin'ny fiainany izay lazainy fa sy olona mpanao kobaka ambava izany mpanao politika lavorary lazainy papa ao amin'ny encyclique politika mikasaka mandrakariva ny fiombonana fa manambara ny soa fa mampatory ny soa ny tena ny tombosoan'ny tena fa mampisongadina kosa ny soa iombonana mila vavolombelona zao andro zao ary zay no asehosika amin'ny congrès eucharistique mila olona mafoy ho an'ny tandrazana isika fa sy olona tia tandrazana fosiny ohatra nomen'ny papa ilay samaritanina sara fanahy amin'ny ohatra ny atao hoe politika lavorary satria ilay samaritanina sara fanahy ao amin'ny evanjely dia sy mba nitaky
tambiny fa nafoy ary namonjy ary nahavelona olona ary zany ny politika sy ahavelona ny tenanao fosiny fa ahavelona ny firenenao. Sara ny manaraka ny tenin'ny Masindahy-Piera mananatra ny jody mba hibebaka, lazainy fa matetika vokatry ny sy fahalalana ka manaonao foana no mahatonga ny reny zavatra miseho eo amin'ny fiainany reny. Ho indrindra i Masindahy-Piera amin'izao alahady zao ary ankehitriny ry hava-malala fantatro sara fa ny sy fahalalana no nanaovanareo zany. Toy izany koa ireo lehibenareo fa ny tanterain'Andriamanitra tamin'izany kosa izay voalazany rahateo amin'ny vavan'ny mpaminany rehetra fa izaly Kristy ko mivaloza mibeba mba hovonoina ny elokareo. Zay koa ry kristianina havana mila sika mibebaka ary zay no kendresika amin'izao fiomanasika amin'ny kongresa eukaristika izao. I Lucien Botpasoa dia nilaza tamin'ny mpanjaka Simeon fa ny tsy fahalalana no nanomezan'ny baiko amin'onazy fa ho tonga hoy Lucien Botpasoa maminany izy tonga ny fotoana ahafataranao ny famindrapon'Andriamanitra ka hibebaka anao ka hivalo. Ary dia zay tokoa no niseho satria talohany ho faty dia nibebaka ny mpanjaka Simeon ary io fibebahana io no nizary tantara nanomboan'ny famakafakana mikasika any Lucien Botpasoa satria ny mpanjaka Simeon dia nanambara tamin'ilay mompera tonga nandray ny fivalozany hoe lehilahy marina i Lucien Botpasoa. Hitasika amin'izany ary ry kristianina havana fa mampasiaro ihany koa ny teny nataon'ilay kapiteny ao Matio 7:20 mikasika an'i Jesosy tena zanak'Andriamanitra tokoa io, izany hoe miova ny fizerin'izy ireo satria masom-pinoana no nijereny na i mpanjaka Simeon na ilay maramila. Mila masom-pinoana isika ary zay ny tao amin'ny Toma ary zay ny fampianarana ho ansika amin'izao fiomanasika amin'ny kongresa eukaristika izao. Milaza i Masindahy-Paoly fa ny fibebahana no mitondra sika amin'ny tena fiainana, mitondra sika amin'ny tena fiainana ary ny fiainana izay ahafahasika manorina fiainam-baovao fa ny fahotana kosa mitarika sika amin'ny fisarana, fisitokotokoana amin'ny fakapanahy ary mahatonga sika mandrakariva analavitra an'Andriamanitra. Ary zany ny vokatry ny lojikan'izao tontolo izao amin'ny alalan'ireny teknôlôjia maro isan-karazany reny ka mila mitandrina isika fa indrindra isika tanora izay indrindra ry kristianina havana. I Masindahy Joany amin'ny vakiteny faharoa manambara fa eo anivosika Jesosy ka na de maro aza neloka vitasika na de maro aza ny mety manapotika sika dia oka anarorotra izao fotoana izao sika mba ielasika amin'ny fiainana sy zarizary hitondra sika amin'ny fivampenitra mahery vaika izay antenaisika amin'izao kongresy eukaristika izao fa ny fihavanana no anasitrana an'izao tontolo izao. Piray tampo isika ziaby fratelli tutti, ny dikany hoe fratelli tutti dia piray tampo isika ziaby ary olo raika ao amin'Andriamanitra isika. Ry Jesosy Kristy zokinay io ampianary tokoa ary zahay mba hay anarorotra izao fotoana tsara izao, ahay iova tokoa ka anana masom-pinoana, iova ny maso fizerinay, iova tokoa ny fonay ka hitanao na dia eo anivon'izao fiainana sarotra izao, eo anivony reny fakapanay maro isan-karazany reny, iova tokoa izahay tahaka ny Lucien Botpasoa izay nilaza hoe izao aho vao mahalala ny Kristy. Okane izahay koa ahalala ny Kristy ka ifamela eloko sy ahay ifandray tsara mba hikasaka mandrakariva ny marina, ampanjaka mandrakariva ny rariny sy ny isiny eo amin'ny fiainanay, hovonina mandrakariva ny izahay fanasoa ka hivelona ny fihavanana, ny firalahiana ary ny fanehoam-pitiavana eo amin'ny fiarahamonina araky ny fampianaran'ny Papa ao amin'ny antsiklika. Eo aminay mandrakariva ny fifankatiavana nampianarinao ry Jesosy zokinay ka hazo ny tena fiadanany izahay amin'izay anjaka amin'ny firenenay ane ny fiadanana ka i Masiny Maria reny mpiaro anay ane anampy anay sy vavako anay ary Lucien Botpasoa sambatra ivavaka ao anay mba hahafanay manaraka ny dia nataony ka tonga anay koa ho tena vavolombelonao ahafoy ho anao izahay amin'ny ataonay rehetra. Olona tia vavaka tahaka ny Lucien Botpasoa, olona mifanompo hitadiny soa sy
sy tady mandrakariva ny soiombonana ho an'ity firenena ity satria ny fihavanana sady kristianina no malagasy no anasitrana an'izao tontolo izao satria piraitam-po ianareo jiaby hoy ny teny fanevan'ny congrès eucharistika kainina 2024 masiny maria reny io matoky ny vavakao tokoa izahay amin'izao fiomanana trehina izao ampio izahay anararoatra izao fotoana izao andalina ny finoanay ary andray an-tanana izay mety ho tandrify anay masinday josefo ray mpiaro ny eglizy eran-tany ianao ary nahay ny homana nandray an' jesosy na dia sy mora azy izany matoky ny fanampianao sy ny vavaka avy aminao izahay amin'izao fikarakarana ny congrès eucharistika izao aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atikoatran'isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy sy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesosy lay mpiandrony tsara raha n'olotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny Kristy.